Rahoviana manomboka mino ianao? Tamin'ny volana novambra aho efa manomboka mino n'Andriamanitra ary maneke fa agnara-dian'i Jesosy. Fa manino mino ianao? Satria Malagasy ianao? E, fa manomboka mino anazy aho fa andeha hivavaka. E, hiditra any am-piangonana fa tiako magnara-dian'i Jesosy. Fa mbola tsy mandeha fiangonana ianao? Iaho eto zao zany de efa manomboka manapa-kevitra andeha ho any am-piangonana. Ok. Ary efa feno mino ianao? Efa feno finoana aho araky ny toriteny fa misy koa maradiko tonga eto isaka alakamisy mitory teny resaka Baiboly aminaha. Ah, ok. Iaba ny faigna. Iaba ny faigna io ny komaradinay. Ok, fa sisy mpitory teny hafa? Sisy mpitory teny hafa. Ah, sisy pastera hafa? Nisy eto, nisy mpitory teny hafa tonga teto, i Iabany Mika. Iabany Mika, isa. Mera tompon-toerana ao. Aiza mipetraka izy? Sandroy. Sandroy. Ary ny fadinao efa mino koa? Ah, izy zao efa mamolotra mino izy zao, efa mamolotra ta hagnara-dia anahy izy satria izaho moa zany efa manapa-kevitra fa hoe hiditra am-piangonana. De efa manomboka atao resy lahatra zany izy fa hagnaraka anahy izy. Hiditra am-piangonana zay mivady. Ary ny zanakinao? Zanako aza zany mety ho lasa daholo ry zareo satria efa mivavaka daholo ny zanako satria ny zanako koa efa mba mianatranatra tsikelikely izy sady tsy mahay be. Mahay saina ary zareo. Efa mahay saina tsikelikely. Tsara. Ah, ok. Ary efa nagnano ny baptisa ianao? I batisa mbola tsy nataoko fa sarotry ny mandenga satria zaho efa mbola miroso miandalana fa tsy mbola nanao ny batisa. Fa mbola mieritreritra? Mbola mieritreritra aho fa tena hitako hatreto aloha dia efa napahan-kevitra agnara-dian'i Jesosy hiditra am-piangonana. Zay no azo hazavaina. Angamba amin'ny taogna magnaraka? Mety atao batisa. Ah, tsy matahotra? Ah, tena tsy matahotra satria efa olo efa nagnango amin'Andriamanitra ka zay tenin'Andriamanitra tsy maintsy arahako jusqu'au farany. Ok, mety. Ah, misaotra tompoko. Misaotra tompoko fa dia. Mirasoa sy fitahiana tsy misy fetra, ny fahasoavan'Andriamanitra ao aminareo e, ny fiadanan'Andriamanitra ao aminareo e, ny fahasoavan'Andriamanitra ao aminareo e.